Izay kosa ny mahakasika ny fanalafim-bavao hafatanteraka kosa no anisantsika ny fampahalalam-bavao antsika. Asa efa fanaon’ny avy eo anivon’ny ministeran’ny varotra isan-taona ny fanaraha maso ny entana miditra eto Madagasikara sy ireo entana amidy eny an-tsena na eny amin’ireny toerana fitehirizana entana ireny. Namafisina izany asa fanaraha maso izany tamin'ity volana desambra ity ary maro ireo entana izay notorana ary raha toa kosa ny jery totika dia ny tamin'ity efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity fanadidiana arahantsika eo amin'ny sarin'ny Claudiara Rasolson. Anisan'ny manana lanjany manokana eo amin'ny asan'ny ministeran'ny varotra ny fiarovana ny mpanjifa. Arak'izany ny entana rehetra izay miditra eto Madagasikara dia tsy maintsy mandalo fitsiriana sy fitiliana amina laboratoara voatokana amin'izany vo azo amidy na tsia eny amin'ny tsena. Misy ihany koa ny fanaraha-maso eny amin'ny tsena na amin'ny toerana fitehirizana entana mahakasika ny osika, ny daty farany ampiasana ny entana, ny entana simba amin'ny fitehirizana azy ary ihany koa ny etikety sy ny taratasy filazalazana momba ny entana. Maro ireo entana simba sy lany daty izay nidorana tamin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity raha ny fanamariana noentin'ny telegeneraly ny fanjifana sy ny fifaninanana. Amin'ny ankapobeny izany nilaza bilan tsotsotra ny zavatra asa vitanay tamin'io resaka produit perinisy avaria io izay ka tamin'izany dia misy lafarinina 2488 kitapo simba no efa nidoranay izany. Dia teo koa nisy vary 1374 dia nisy fromage tany amin'ny 166,236 boaty tany no efa nidorana dia efa tany amin'ny ray alina article sy produit saisie no nidorana izany karazana bonbon biscuit sy ny sisa. Tiako mariana eto izany misy ny atao hoe produit périmé lany daty fa misy kosa ny hoe avarié simba. Ka ny produit avarié dia anaovana consignation izy ireo pour analyse alohan'ny azahoana ny certificat consommabilité na non consommabilité an'izy io izay vao azo dorana izy ireo. Entanina moa ireo mpandraraha momba ny entana ara-tsakafo anao fangatahana antsoina hoe demande de destruction alefa eny anivon'ny ministera ho an'ireo entana efa lany daty raha tsy izany dia tratran'ny sazy izy ireo. Misy moa ny fanentanana sy sensibilisation ataonay ombinombeny ho an'ireo mpandraraha ka misy vokany izany fanentanana ataonay izany satria efa maromaro izy ireo zao no nandefa demande de destruction aty aminay izay isaoranay be da be amin'ireo mpandraharaha ireo amin'ny fahatsiarovantenany izany mba ho fiarovana amin'ny mpanjifa. Efa misy hatrany amin'ny valo ambin'ny folo isa mahery any zao ny mpandraharaha nanao demande de destruction aty aminay ary mahitambokany tokoa izany. Anisan'ny fanasaziana moa ho an'ny entana lany daty ny fandraofana tsy misy fepetra ny entana, ny fanapotehana sy fandorana azy ireo, ny fisotonana amin'ny fotoana voafetra ny atota taratasy fahazahoana mivarotra ary mety miafara ihany koa amin'ny fanakatonana amin'ny fotoana voafetra ny tsena raha ilaina. Ankoatr'ireo sazy ireo koa ny lamandy arabola izay ampitomboana avo roeny ny vidiny entana lany daty ka tratra ary ho an'ny entana lany daty ka nankarary dia mety miafara amin'ny fampidirana aponja telo volana ka hatramin'ny roa taona izany. Amin'izao ankatoko ny fety izao moa dia entanina hatrany ny mpanjifa ijery akaiky ny daty farany ampiasaina ny entana. Raha mahita entana lany daty ny mpanjifa dia afaka miantso ny laharana maitso 034 30 812 34. Azo antsoina ihany koa ilaharana io raha misy ny fangatahana fanazavana ilaina manodidina ny varotra raha tsy laza afa-tsy ny fandranana entana ohatra.